Hoe maninona million? Hoe ahoana? Hoe ahoana? Ty lehilahy iray ty? Dia inona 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 ty izy ty iray ty? Tsisy zavatra ho hita mandra-patapitry ity film ity raha ny tany mandrakizay mandra-patapitry io film. Ka tsy azoko le izy fa tsy manan-jo ho tezitra ohatr'izany ialahy. Nga za mahazo an'le izy? Te ho teny anglais eo io, za tsy mahazo an'izany. Io zao tsy azoko indray hoe ahoana? Zao e, aleo ovaina Star Times ity a, dia amin'izay misy an'le série vazaha iny dia avadiko zareo teny gasy mazava tsara ilay izy a. Tsy mila manontany tanana intsony ndry amin'izay. Ao amin'ny Star Times Ay, ay, tsy mifampanontany intsony. Ay, ok. Alefaso ilay izy fa jereko koa ny série fa. Nana be ka. Hita be amin'ny tarehinao. Ndeha ilay série. Koa ianao. Aza matahotra. Ie, tiako. Tsisy poziny io. Inona ny olanao an? Ahoana tsara hono ny niafaran'izy teo ary tsara ary nandeha nivoaka kely teo? Sa tamin'ny niala sa? An? Efa teny gasy ve mbola tsy arak'ela ihany? Série mazava tsara io. Jereo tsara. Tonga ho tiavin'ny olona. Oy. Mety misy antony an-tapitrisany ankahalanao ahy. Tsy olana mihitsy. Tohizo fa tsy maninona. Fa ny fankahalanao tsy hanakana anà tsy hiambina an'ireo zaza ireo sy ny fanampiako ho an'i Wadi. Ie. Mety hoe manao an'izao aho satria mitady fitiavana. Hitantsika ao amin'ny UPTV-n'ny StarTimes ity série Onjam-piainana ity ny alatsinainy hatramin'ny zoma manomboka amin'ny valo ora sy sasany alina. Ny famerenana kosa dia ny sabotsy amin'ny fito ora sy sasany maraina.